Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia enina mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy fito mey 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra ny any avaratr'i Vohemar noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina amin'ny ankapobeny, haavon'ny onja andinina ny iray metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko na Andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. Adino mpanonja na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatramin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny amin'ny fisasahan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimenatra na mitanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsinanana ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona kaboatra mitazona vilan'andro, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjovilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany mitazona bobaomby, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Nosy Be. Ho avy andrefana ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona didim-panonja ranomasina, an'onjabe indraindray, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra manakaiky ny tanjona bobaomby, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa ny any an-kafa.